Anatin'ny dingana manaraka ka dia ireo dimy ambany noty indrindra tamin'ny mpitsara no antsoko voalohany ary tokantsika mankato ambadika dia avy eo hojerety lanatsiny hojerentsika hoe firy no miaka iza no mahazo ny isambato betsaka indrindra kosa amin'ireo dimy ireo eny ary ny noty tato aloha dia hita hoe mifanakaiky dia mifanakaiky ihany tsy dia misy hoe fanalavitra ary sahirana ihany ny mpitsara satria araky nefa tenindry zareo tao anatin'ny praimateo ngamba ny saminahitsika hoe tsaratsara ny amin'ny ankapobeny ny seho izay natao ny mpitsara ny mpifaninana rehetra ary mametraka ny hoe dimy ambanyny noty indrindra tena nanahirana ihany koa ny mpitsara tsy maintsy misy hoe nafinaritra tsy maintsy misy hoe hita hoe nety ny zavatra natao kanefa tsy maintsy tafiditra ao anatin'izay dimy ambany noty izay satria ny noty no mitondra azy io a manamafy ny mpitsara zany fa ao anatin'ny reto dimy izay voatony reto dia misy izay tena hoe nanao zavatra nafinaritra sy nahafa-po azy ireo fa eo foana moa ny hoe mety hoe tsampikely tsy maintsy nisy ny filaharana atao ary tsy maintsy nisy ny safidy natao hoe iza no atokana tsoko voalohany ary ao anatin'izay noty ambany indrindra avy amin'ny mpitsara izay a dia mivadika avy atao ambadika ato a lapin nahazo salanisa no tononoko a raiky ambiny folo faingo valo amin'ny valopolo fitambaran'ny notiny izy efatra mianadapy tsara io zany a ho an'ny lapin ny faharoa tsy voatery hoe milahatra moa zany fa anisan'ny tsy maintsy antsoina ihany koa satria ao anatin'ny noty ambany indrindra avy amin'ny mpitsara ihany koa ny caméléon caméléon izay nitondra ny irany oladada tsasitrapoko ary niditra voalohany raha tamin'ny fisarihana satria moa ny filaharana teo dia tsy maintsy nanaraka ny safidy araka ny filaharana alfabetika dia ny c no nanomboka azy caméléon fahatelo a atsoko ihany koa mister todd izay a teto ambadika teto ihany koa nanao ny irany dilaine lanitra fafito izy a ary mihina fefa samina rainy lesona netin'ny mpitsara avokoa nareo izay maray noty eto afaka hoe milahatra mitodika aty fa tsy maninona angambany satria tsy omby anareo dimy la sisiny teo ny faefatra antsoina ihany koa anisan'ny noty ambany ihany koa ny any mazava loha 12,88 nanao ny irany Céline Dion je sais pas ary mino fa samina tadidy avokoa ny teniny mpitsara tamin'ny prime mateo ary na sonoty ao anatin'ny ambany ihany koa amin'izay anakidimy izay a pingouin nanao ny irany lali ho aizanefa notiny pingouin ary mba hitenenana hoe tena mifanakaiky be ny noty ao a ny eo akaikin'izay dia 13,75 ary ny noty ambony indrindra tamin'ny praiminy dia 14,19 tena faingo ary tena mifanakaiky avokoa ny noty a raha hoanareo a izay tafiditra ireo zany a kanefa tsy maintsy ny fidiny mpitsara izay raha teo ny lalao nareo fito mianadalo zany afaka misofla kely fa tafiditra arabaina ihany koa tafiditra amin'ny dingana manasadalana ary ny tanjona kosa eto avy amin'izy dimy mianada iza ny iray izay tafiakatra amonjy azy fito mianada araka ny safidy nareo mpijery raha ihany no fidinareo mpijery tamin'ireo dimy ireo a nareo dia nifidy tamin'izy roambin'ny folo fa ny afa moa tsy jerena zany ny isa ny anareo fito efa ny fidiny mpitsara ny isa ho anareo dimy no sisa ho jerentsika nisy ny safidy teo amin'ny facebook izay efa nikatona tamin'ny
tamin'ny atoandro teo a iny moa dia tsahivina ihany raha mbola tsy fantatrareo a ny fifidianana Facebook dia mandeha manomboka latsinainy a ka hatramin'ny sabotsy atoandro ny SMS kosa no mitohy a hatramin'ny sabotsy alina mandrapitenina hoe tapitra ny fifidianana SMS mialohany izay zany a dia afaka mifidy foninareo aloha amin'ny alalan'ny SMS fitambaran'izay safidy izay ara no nanome an'ity vokatra ity a izay arak'izay safidy ny mpijery izay natratra 11693 ny mpijery ny fidy sy nandefa ny safidy a rehefa natambatra ny safidy ho anareo rehetra ary tao anatin'izay a raha ho anareo dimy manokana no jerena ny tafiakatra amin'ny dingana manaraka manampy an'izy fito mianadà dia nahazo a 16.06% ary raha natao ny isanjato nareo rehetrarehetra nareo roamby folo dia izy ihany koa no voalohany tao amin'izay safidy ny mpijery izay a tafiakatra amin'ny dingana manaraka lapin azo te hafana izy tsy maninona sa tsy afaka mitehaka ny grand anareo be dia be izay ny olana afaka misy afaka mitehaka ihany e isaorana be dia be caméléon mister tod mazavaloa pingoin amin'ny fandraisana anjara araky no tenena teo dia tsara amin'ny ankabe ny zavatra nataonareo reo rehetra tena zavatra kely pitsiny no tsy maintsy no jereny mpitsara ihany koa ary tsy maintsy ny fidy tamin'ireo izay navita tsara ihany koa izy satria dimy no nangatahana taminy araky ny fitsipiky ny lalao antsika dia mbola isy amony fantaniana manaraka sy ny seho ho an'ny rampitso ho anareo izay mety hoe hipotra sa tsy hipotra lohan'ny andehanana no ametrahana izay fantaniana izay a fa raha malina nareo izany ny ahita ny tarehan'ny pingoina mazavaloana mister tod na caméléon dia aza misaraka amin'ny drimina misy ny fandarana foy isan'andro amin'ny fitora maraina amin'ny roambifolo oratoandro amin'nyray oratoandro amin'nyroa oratoandro amin'ny fitora latsaka fahefa ny ariva ary amin'ny valora sasany alina ireo no fotoana ahitanareo ny fandarana sy ny sombony prime teo a mandeha miverimberina eny ny hira sombony prime dia izay ihany koa ny mamarana ny fandarana fidirana mivantana avy ety amin'ny hôtel ANC manasadalana amin'ny herinandro dia sabotsy amin'ny valora sasany eny amin'ny plaza ampefiloha mivantana izany hoe raha hijery mivantanareo dia amin'ny sabotsy ihany koa ny fotoana ho tenenantsika ety any ny fomba angalana ny tapakila izay ary ny fandarana aloha fa dia mirary soa atsika rehetra amin'izao alina efa miraika ambin'ny folo ora alina raha teo izao a mihino izay efa betsaka amintsika no efa mety atory a dia tafandriamandry avokoa mirary alina mahafinaritra